Karakory moa za tô madame ô, tsy efa lera mody aminjegny, andro ndry kondro may hariva fogna e. Humm zany edy le raha tsy niomboky aminah igny zay Fredola oe, anah kony tsary ndraiky tamagna aminah atô e, asa mailomailo anao io amy vadibenao agny. Naviko de na madame e miraha zany, afa impiry nivolagniky aminah, za tô tsisy vadiko tsy enah ô. Ara ino fô basy raha mahamekimeky anah hisy ka tsy katô fanojy anao amin'iza lah mbô samba nahely niany nampidiriky antragnonay tô afa ino ndraiky raha tanà ambara zah fô ny tegna marigny Fredo lah fa ohatra tsy mazavazava aminah raha tanà io. Aiza lah madame tô e, ino loatra moa raha tegna tianah hatako zay vao na magnano matoky zah am fitiavako anah io. Mbô tsy magnano raha tanà magnano mekimeky lava io fô. Oa, akato moa raha misy olo. Salama tompoko ô. Hehehe, salama e. Raha avy taiza koa moa natao Odile amin'ny andro robia jiaby tô tsy fianaragna leçon raha ata moa eh firindragna fô. Anah dôko mihevitry fô antony tsy nagnanaovagna cours isaka robia hariva i ata handindihanagna. Eh mama zeto ny azy laha fa siaka ko eh hum. Zah boka tsy maintsy masiaka fa Odile am raha tana tsy mety. Heverina kilevaleva magnaniboka na tafita olo am fianaragna regny. Fa na malôha manterake misy raha volagniny aminà. Aô ary Elfasy basy izany akao misy tarignesigna izany. Voalohany indrindra, hitanà boka amintsika i hagny misy vahiny, mahazany présentation tsy maintsy alefa. Humm io eh Odile papanà manomboko lagniny niany. De ato koa monà Fredola o, i zanako eh Odile agnaragna zy le fanambarako anà igny. Aa keky zany tô le zanakanà igny ah eh faly mahafantatra anà ô. Ya ô, faly mahafantatra anà koa zaho. Fa azafady hely edy mama na avy eto misy raha koragniko amina malaky tsy hela aby zany. Ino koa zagny agny eh, tsy efa hangataka raha koa nasikeo i. Oa mama, ana tô akato mô raha nigiaka ato aka mô nasa nazon'ino loatra, anazy kely aho ka hiaraka amin'ologno tsy mbô mandiniky. Ino mo raha tena tongavao amin'izy ze zany Odile? Fiarahanao amin'ny tovolahy hely ô ino koa, anazy kely mamegidazigna be nahy tsy mbô mehamegnamenatra miaraka amin'ny zaza hely magnany. Ino koa mo raha tokony hafa megnamenatra zah amin'izany? Zy tiako! Tsy regninà mo hira igny l'amour n'a pas d'âge? Ya, ataovy zany edy baka izy mama, anazy key baka mihevitry fa fitiavagna iarahan'ny tovolahy hely io aminà, tsy fitiavagna fa ndeha hikikiky anao ô, ndeha hikiky anao, mbôla fa sy lavitry hely edy mama fisainagna anao, anao amin'iza la karaha mbô fa geda e, magneky voarebireby ny tovolahy hely magnany. Zah rô Odile ialanao amin'izany e! Ary eveke zah aza volombolagninaho am lalahanahy zany fa zah kony mamelogno anao e! Mazava? Ary efa sakafo mampitandrigny anah zah Odile tsao de nataitatry mita bôgôsy hely anazy ke hisary lefaka. Eo aky mbô hezako hagnito falafanah zany e! Ataovy baka. Oa zany mbô fisainagna mamy e! Ôlogno zala mbô manoro hevitry azy mba tsy hampanigny izy aminay ve farany efa ndraiky magnanjany tena tany antegna. Azafady hely edy sery o, ana niany tokony mbô tsy mody eh, mandry aminay eto fô. Hum ah! Tsy ndraiky ampanahirigny eky zany niany madame. Tsy vonin-kenako anie, tragnonah agny tegna tsy tiako lahôsagna satria vaky tragno tegna magnadary marigny amy quartier-nay eo agny. Sagnatria ny vava vaky tragnonah alosogno entigny mbô vovovory kely ka eh maty eky zaho eh. Ary izy kôfa magnanjany edy Fredola, inareo tô hentigna anah zagny eh, atsika ave miaraka mipetraka akato. Sady amizany bôka mbô hialagna dépense double tô, ifeko fondron-tragnonah, ifeko koa nihinay, mbô letantsika araiky fô. Humm kôfa magnanjany ndre kony mety aminah madame tsy magnino eh, izany ndre boka radaka andesin-drano zany eh raha mbô tiantiagna, fa le raha tegna atahorako fogna baka sode tsy mety amy zanakanah za mipetraka atô o. Ny amin'izany baka tsisy raha tokony atahorana mô zah fa mikômandy raha jiaby agnatin'ny tragno toy ato fa na niany ndraiky mbala alefako mandeha mody izy ho manomboko maraigna fa izy koragna nambarako anah teo igny e. Zah malôha rababantegna fa tsy haiko ataoko hivôlagna zanakanah io hoe oa zalah sababon-draha fô kony raha aboakan'ny zaza io e. Ambarako anah tsara be kony kony e, nah vavan'ny maman'i zahely nibohibohiny tagny zany sady zare ron-janany mitsy niaraka avy tagny e, nivôlagna mitsy mamany hoe tsy vita môra zany e hoy izy igny. Le dima io ana tegna tara hely karaha hifatiky fogna ho anao eh. Oaa zala isan'andro vaky zay misy sababon-draha fogna tany aboakany antsika. Humm sady mbô fa narinariko ny zaza nandalo tamin'ny masonah zay moa koa araiky tô hono koa ny nagnafahafa ny zanak'ôlo jiaby eky eh. Sady ologno teraka lakôsy re ndraiky baka toujours magnaboaboaka sababon-draha magnani fogna tsary mitovy amy raha tan'ologno. Oa le dima! Eh le dima! Humm tô zah iada. Hitanà raha magnan'igny na hagnogno tsy hena e. Ambara zah edy le dima ino raha natana niany zany koa a! Ambara zah kony. Raha natako niany papa nitati-drano e avy eo nagnampy mama kely magnano tambagna agnatin'ny tragno tao ato. Zah le kely tsy nagnontany hoe ino tambagna natana tagnatin'ny tragno tao tato niany fa le raha nitsaboina ta ivelan'ny tragno tao raha agnontaniako anazy ke zany. Ah zy moa zany ada. Zah tô tagny nisôma bôla e, avy eo nisy loza alahelo zay niherign'ôlogno de namia kôfogno tagny izy karaha mankalefaka ôlogno kale. Ah ka maivagna aby karaha zany le dima. Hemberina tsy avy teboka maman-jaza ndriky zaza nibohina ahy zany tagny nivôlagna fô nangotroko zany lôhan'ny zanany nibohina nafy loatra. Eh izy zay ndraiky tegna nahazoazo marigny e satria ara fa volagnin'ôlo aza atao e mbola atany fô. Eh matsintsigny anah le dima fa impiry volagniko moa anah ndraiky am fipopopohana zanak'ôlogno rô an. Mbola Tana fogna. Za ake fa matetiky minenagna aminah le dima izy kofa misy raha tsy tianah atany zanak'olo andehanao mama na anah mivolagna aminah hoe eh raha natany zany karaha nakony tsy tiako eh avy eo aminjay mba misy ivolagnagna azy fa tsy zany ndraiky anah ndraiky malakilaky tagnana am zanak'ologno akagny izy ke diran'andro eh angalan'ologno tsigny am zanako antsika zeo i. Asa ino loatra le dima raha tegna agnatin'ny talandohana batry be imahana tsy mety magnaraka raha volagninay io rô. Sady anah tokony le dima sarotro faindraha eh oa rô. Tsy mbô hitanadako vôla fôntro be hafaka tamintsika tegny eh, avy am raha natana fô, zanak'ôlo na nagnano kimanga avy te latsaka, ray aman-dreny tsy mahay olon-kafa koa tsy za eh, havy na zke ino nahomby koa, tsy hay hoe asa otrino ka vôla alainy ray aman-drenin'ny zaza igny aminay ato, fa na izay le dima koa tsy hiôva, ha! Hagnano raha avy ta babanah io eh, za baka mbô mivôlagna fôgna sao de hevôzako tsigny am Zagnahary fô, eh zoakako ne tsy ho an'i mamakeliny hon'ôlogno. Mahazany le dima ana i mbô mangalangala fagnahy eh fa olo geda. Izy baka madame koa fa tsy angala hono raha miditra tany farany tô afa tsisy andro ndraiky hampisy fagnahy le zalahy io. Ary ampidiro tsara bekiny agnatin'ny talandoha le dima fa farany am tô ngia handoavako vola manoloagna ny ditry nanatana tam tanagna tô. Efa fontry zay volan'ny rabaraba noho ny amin'ny elifahagna anah fogna. Asa mazava aminah zany anah baka karaha mbola jagigny be ke tsy mamaly raha koragnin'olo olo aketo diska mitatatata fogna. Ya mazava. Andao aminjay tohizo raha tanao andakozia io akagny. Io kinoana tegna maha grave zaza tsy nitarimin-tegna rango mbola hely oe, afa izy geda tonga amin-tegna ake sarotro hamôlaka fagnahy izy hagnaraka baikon-tegna eh. Tegna marigny ko ndraiky zany madamo eh, ary zaza igny ambara ko anatsara bekiny fa nampijaly saigny za rango izy tagnaty kibon'ny reniny, tsy voan-kena kony madamo eh, tam fotoagna zay ndraiky niny mbola niaraka, tsaiky nalagna le dima igny te tagnatin'ny kibo ta fa Tsy hay asa Zagnahary tsy nankasitrka fa tagny fotoagna nizigny tsaiky nalagna tagnatin'ny kibon'ny reniny mama nevte tsaiky naty humm sahiragna zay tamizany ary amboriko a. Tsadiko ana zaza i magnaboaka sampon-draha fô agnatin'ny tragno tô iato, ke zy mora zaza nalagna tsy afaka, avy teo mbola vintagna lakôsy koa hum. Za edy le dima tegna tsy tiako izy ko ankilikily fahigny am resaka fitiavagna io edy e, sao deboka mbola niany fogna na mivolagna tia za ha maraigny atana sarotry hely hiteza koa. Apa, tsisy raha magnanjany, afa hela ne nagniriako hiaraka aminà io e, ary natoa zah nadigny hela ny fendrasako valin-draha igny fitiavako anà, sady ezako anà hita lala am fotoagna zke mandigny andraso andraso agnatin'ny vôlagna roa zany. Ouh izy koa za boka le dima miresaka raha magnandregny tegna tsisy karaha mantrôpatrôpaka hely be satria boka fa voafehy zay hitanao io. Mahazany boka ze olo mitory fitiavagna aminakahy tsy maintsy laniko amin'ny andraso andraso fogna e. Mahadigny moa izy tsara, tsy mahadigny moa izy mble agny. Sady misy ohabolagna zay kony magnanjany e, antegna ko mbola tsara ndraiky ny an'ny môtro tsy mahay mitandrigny ko ankilany fatigna edy igny. Ary anatô mahay mandaha-teny fogna ho anao. Zay fa za handeha e, hafariniko moa valin'ny fangatahagna anahy igny, tegna misaotra betsaka anao e. Oa le Dima, kay zany fogna moa izy raha nandrasana tegny tsy nampandeha anahy ela jiaby regny. Ia, zava-dehibe aminahy kony zigny e! Sady mbola maro kony tambagna miambigny zah aminay ao akagny e! Mahazany zah andeha hody fô sao voasiaka fô am magnaraka koa. Ia base e, tsy magnino, miandalagna aky koa tsika mifanojy. Bisous! Mwah! He, keko modile tofo magnantsiky lalalahy koa, plan-tegna jiaby amin'izy lafa mipetrapetraka aminazy raha magnano ndriky raha atany, may tegna tsy miady aminahy malôha e! Andraso za petraka am salon akaiky amin'izy miditra avy agny, maregny tsara sofigny anazy igny any. Na tsy tany photo profil amin'ny FB fô tiany. Humm velovelon-kira navakany ana niany maloha mahazo aminahy tsara humm ana igny moa ndeha aiza Odile. Wah, question papa, za hindeha hindoky e, fa lera sao deboka mama avy akagny tsisy raha masaka ke manjary za koa voasiaka. Ah, ela jiaby na mbala tsary nahatsapa tegna hoe handoky, mbala nisarisary zoro tamin'ny lalabatry rô helinah igny fogna. Pah! Hitany moa zegny ty? Ia, jay habakana satria tsy nampoizina zany tsy tikery tamin'ny temenkely ty. Ke ino edy moa raha mahagaga anao misy ke zany papa kely e, za tokony efa tsy zaza e, mahasoava be mahita za mikoragna amin'olo zay. Le ana mikoragna amin'olo Odile tsy mahasoava zaho e, fa taona nioroko tamle zalahelogno oh tegna tsy niady tam fônah eh nahasoava zaho koa. Eh papa kely ataovy la glace foeko fôna fa fa magnanigny tany eh tsisy fivoahana eky izy kegny ary fiaignananakahy lehilahy tô manomboko lagniny ihany aza adirana fa zah tsy zanakanah naterakana afageda edy zah hitanah atako fa mazava koragnanakahy zany. Oadray Odile ô! Zany vavanao! Tiako henany e Odile fitiavako anah fa nanaoviko raha jiaby isikezany e! Isaoragna fô koa ndraiky anao amin'igny papa kely e, fa tokony raha hafa raha hivolagnanà zah mô tsy raha magnan'igny. Sady ialako le te anah fa zah indeha handoky. Andraso baka Odile ana aza mandany fotoagna mandeha akagny eky mô raha jiaby eka fa masaka aby. Zany eky, mbô tiako kiraha nataonà zany niany papa kely e, misaotra e. Za kony miezaka fogna magnano raha tianà agnatin'ny tragno toa iato e, fa ny raha angatahako fogna mbo tokony tsapanà le fitiavako anao. Oa izy kony papa kely tsapako aby fitiavana za hoe aiza zalaky aiza azy kely tokony nde ndoky efa natana ze raha atako jiaby zay na magnampy tsapako zy papa kely e za te efa nagname fisaoragna fa le raha atana tsy tiako fogna papa kely tô le fidirana vie privée na tô zany fô raha tegna tsy mahafagnaraka antsika roa i. Nefa ndry Odile tiako he na fa Matoa zah magnania tegna misy tanjogno zah aminah io. Tanjogno? Raha mbô ino eky papakely e, tanjognonao aminah ino? Hehehe, tanjognonah aminah izy tiana ho hay io, zah io rô Odile tegna magniry te hiaraka aminao e. Magnino tsara be ny lalahy lefaka tsisy fagnahy izy koa anah io edy. Ke anazy ke zala tsisy aigna maso mivolagna raha magnanjany aminah eto tsisy aigna maso zany e. Ino moa raha tokony hanagnako hegnamaso amin'izany? Tsy regninà moa raha tiagna zany tsy hanagnana hegnamaso? Sady na ko tsy inoko e, sady tsy haviko tsy zanako. Waouh anao e! Tegna nahazo devoly velogno anah mamako nahazo anah fa tsy nahazo ologno nisy fo manjary e! Ary tsy nampoiziko anah nasaiko nagnaboaka teny magnanjany aminah. Ary anah mihoana tsara be ny ary tegna mivognôsako ne. Mbola mamako tsy avy fô zany tsy regniny sofigny anazy fa izy niako fa avy afampôty-tsofigny anazy aby raha jiaby nikoragnina tery igny. Ary ataovy naody baka mivôlambôlagna zany aminazy niany. Mbô ambarako edy raha nitsaboana aty igny. Asa zovy no anoantiny amintsika roa. Ah, ze ho antegna zalahy tratra haligny eky tonga an-tragno atoy e. Nahafagnigny za natany vaiavy mpamboto-bary tamy lako tagny regny, mahazo fiadivagna avarotry fogna. Hehe, tsy nambelan-jare zalahy izy koa tsy nazon-jare tamy prix nitiavan-jareo azy lakony e. He bebaka madamo ze ho akato raha fa magnigny fô. Mbola malôha raha ataonah toy agny tonga defa antoko aketo agny zay. Mbola aminjay konko igny madamo igny. Oa madamo ô! Maman Lady ma! Asa nagnino tsy nandry tagny fa moa mbola neneh nandeha tatô koa. Oa zavavy e! Ka raha hafa siaky edy tsy ilagna antegna am-baravaragna eto zalah. Humm heverina fa lemina aby ka za hi. Fa haiko ndraiky enah madame vingitry aminah e. Amezo lalagna eto za ndeha hitsofotro an-tragno agny. Zalah reraka koa ana zazandreo e. Amboaro edy hanigny anah madame. Aa aloka za hagnamboatra hanigny na malôka aiza vôla avy tagny e. Hum mbô hafahafa koa anah zany madame. Karaha fa fagnontaniagna vôla edy raha asesinao aminakaha. Eh magnontany vôla e, asa heverina tsisy dikany dônko agnontaniako izy zany. Ao ary izy koa magnanjany mba sy izy reto e, vôla nazoko avy tagny ry konte tsara bekiny. Walahi karaha vôla 5000 edy ndesinao avy agny. He vôla 5000 aiza igny any tsara nahazo lako be firy takitr'andro mandrivotra io madamo. Za baban'ilay dima zankanikalifahinao, volagno fogna ny marigny hoe lako akagny efa mizara roa. Odry mizara roa manankory koa madamo ô, tsy azoko ny raha tiana koragnina e. Mbola magnano sary mody fany fogna anah i arson eh, asa donc heverina tsy regniky raha atanao akagny, agny zany efa misy vaiavy hely fa memena lako bôjo. Manakory tsara be kiny madamo ô, ampitandraiko ny raha nokoragnina teo igny. Afa izy zany, ary tsy haiko edy baka ino raha mahatitra na mozika zany. Fa raha zany ndraiky mbola alaiko honogno tsara be malôha fa aza androky e, misy andro araiky ahizako azy he, agny koa nabata problème anah. Antegna zalah agnatin'ny tragno tô iato va ny fikarakaragna anah, anah efa ndraiky ôlo hafa akagny mahita vokany. Ary vôla tsy ampy tô baka magnaporofo hoe magnano alifahagna marigny anah io ivelany akagny. Afandrondro zay anah nody haligny ndraiky ninday vôla hely agnatin'ny tragno magnantô. Tamin'ny andro araiky igny, eny aligny vola nihentinà, avy zike toy ny hegny 5000. Zah mandinidinika azy daoko ize maraigny mety mihegny 2 aligny lastekiny e. Anao amin'ny zalah miala tragno manomboko 3 heures du matin ndeha hagnarato tsy môdy koa tsy 10 heures 9 heures aligny agny, amin'ny plus n'izany mbola vola hely koa entinao avy agny. Basy eky zay madame fa efa manomboko leo sofigny anahy zany re hitandregny kapokapoko naho anao hiboka agnaran-draha mivôlagna fogna fa tsy anah mintsy namako mijaly an-dranomasigny ndraiky mahita raha akagny. Anah boka za beky magnano môra leo keby fa leo leony zany mitsy zay hitanah io koa vignitry zany edy anah miovà. Hiova manakory moa madamo raha tegna tiana hatako toy e! Afa hitanah za zke tsara ndraiky nampirafy anah de tianah zany za hiova hampirafy anah manoloagna ny koragnana tery igny. Ary ataovy baka ataovy mbô hitanah ho lefaka tsara beky neky donc eh! Za boka heverina karaha vaivaiavinah talôha regny diska na atsipinao agny mangala hahafako anah fa eh tsisy miala eto zany. Anah io kony garçon mbô satry hazon-draha eh! Olo fa fotsy volon-doha fa ho an'Ambinanto, ho an'Anjafy mbola tsy mangala honon-draha fô. Humm anah rô ialako e, na kibo anah zany ndreky no anavôko tampoka am kivavavavanahy fogna e ah. Fa hitanà i Zefre dola hazo moto nivolagnina agny. Raha tiako koragniny amizany, zy tsy ndeha navogna alfaha agny e. Oh tegna misaotra anah malôha zah madamo am fivangana moto aminahy io. Hafa ela nagniriako zay o. Ary anah matokosa zah madame fa i tsy agnanovako alifahagna volazinah zany. Anah kony tegna tiako mame. Ary ze na ino raha volagnina aminah na ino raha ampanaovina zah tsy mintsy oui aby jiaby atako aby. Ya e, tsara baka zany. Zay fa zah iny liasa e, tsao de tara eto fô. Ary anah moa tsy hitirigny moto vao i. Uhum, ambilà fa mbola Fredo lao eh. Avy eo saika edigna, kôfa nambelako amy tablette eka igny vola bazarintsika niany. Avy eo aza adigna hamonjy gn'Odile misamboranazy eka moa izy zay niany miditra 9 heures eh. Ah, ia madame voaray zany. Hey, losony madamo eh. Hosy e, zegny baka am vavahady, hisoma film koa niany. Ary na hanankory na hanankory Odile igny tsy maintsy hasiko fô ny voapetrako. Ambilà baka zegny tonga de efa antianagna misamboranazy agny. Avy kiraha mbô mama koa nenah ony teo e, ko eky tsy izy baka tsy mety nandeha nisokoafiko varavaragna tô niany. Humm raha misy ino mbô zy ô? Amy lalagna baka za zay ko misy raha koragniny aminao e. Antegna zalahy atsangana am-baravaragna aty fogna tsy ampiditra an-tragno. Kena demoiselle raha tokony ndeha volagnina ao aminah e amin'ny andro marandraigny jiaby tô. Raha tegna tiako ho hainah iko ny lehilahy tô e, za hitanah tegna tsisy karaha faly hely aby mahita anah o, tegna tsy faly kone. Anako Odile tegna mampimoehy zaho e. Ary izy nehinehina fogna nagnambara koragna igny tamin'ny mamana. Izy igny tsy mbola nafagna voatefika anazy igny. Za ko Odile fa magnambara anao e. Za ko mbola ato fogna tsisy androny mitsy azahoana ny rariny amin'ny mamanao. Mamanà igny ko no maty aminah e. Horohorogno hialagna hely izy igny kegny efa mangorohoro tsy ady azony tazogno koa. Humm mirehareha edy baka nasikezana e sady mahangengegny anah ko raha atanah zany, heverina manjary doko izy io. Tsy haiky eky e fa anton-diako za io andeha hitandregny valiny koragna natako taminah igny. Anah kondro na de ndeha hiekitry vato e na hagnaniky sato d'eau hambobegny fa tsisy lera ndeha hnikehiko zany. Ha ha ha! Vavanao! Masiaka famalian-teny man. Izay zany mo raha mbala mahasova mahavoasofigna teny zany sady ana io kony tsy mahay tsy tiagna ana io. Zaho dila tsy maro koragna aminao e, anah kofa tsy hagniko koragna anah zany môramôra, miala tsigny fa tsy maintsy ampiasa herenah aminao zaho e. Oaharana ndre karaha fa nagnatogno ô. Ehe anah malaky etoy. Za tô tsy andeha ô. Humm anah tsy hagnatogno. Za tsy te Humm aloha oa. Papa kely oa. Afa manomboka tsy ho vitako ana fangalana odile an-tragnondre ndraiky fagnateragna azy à l'école toy. Hafa karaha zaza madiniky. Aiza zalahy alaigny, avy ake aterigny koa. Andro araiky ahaizan'ny mamany raha magnantô daoko maty eky za e. Fa odile niany malôha tsy maintsy vilagny kely malôha le janjano hely fangalagna azy avy à l'école ndraiky fagnateragna azy an-tragno tô fô sao diran'andro fogna. Saika nahafapoka ny nagnano anazy igny aminah. Ia, sehike, anà tsy raha magniky tambitamby izy igny. Ary ma iza anà mivolambolagna raha magnatô mamanao igny. Eo ko minoako anao e, raha halako ambonin'ny tany aketo. Amin'ny magnaraka za sikiry tsy raha manambitamby anao eky moa. Alefo anà forosiavigny magnano igny, igny boka raha tianay. Ody! Ody! Ah, zok'olo magnonkogno zany, andraso dindizavagna akagny edy. Anareo ody la mbo mangina ke, oaro! Mety mbola agatako mamanao dila matoa izy mbo tsy mety miboaka io e, andraso za angala sisisiny aketo agny mantotry mandigny azy igny. Salama tompoko ô. He, hafa le zalahy batry loha be to koa. Salama. Oui oui, karaha nasiaka ho anà le baba to. He, azafady edy, akama Odile. Ino moa raha itadiavana Odile rô ino? Ambarà zaho ody. Zay baka ho anà namana e, nitady azy hely. Za le kely aza ahodinkodigna nafagna heky eo. Sipany zaho, avolagno aminahy mazava. Eeeeee sipany ke, za tô namany ia, namany. Efa mampitandrigny anah zah, mampitandrigny anah zah lekily, heverina tsy hitako baka anah magnano mandehandeha ato isan-tatiky, fa raha ambarako anah lekily tapaha hatry momba anare ndraiky Odile, anah koa tsy te higadrako mizamana mandrapahafaty. Eeeeee za fa izy le baba e, nitambako meza ny fialagna azy. Akory ke tsena losony mba morambory aminy. Anahira babany mbô mitantandrema hely na fagnaratovana atô agny fa lambanà kony tsisy raha manjary e. Tsy mbô fa hainà moa ny atao hoe magnarato zany madamo, gôdra ndraiky rano fô kony raha somagny akagny tsisy eky, ke mbola hitantandrigny manankôry koa. Am, afaina tsara bekiny moa gôdra ndraiky rano fô raha somaina ao akagny hono tsy mbô hainà hagnano lamba fixe findesina ao akagny. Za ake kony madamo alôha ka ndeha hagnarata fa mivôlagna aminà tsara be ny hoe agnaboaha lamba hindesiko akagny e, eh ozy na fa ze hitanao akany ndeso, de za amizegny zany efa tsy mitantorofo eky fa ze hitako akany ndesiky. Ke, izy koa mbola mitady rano anà mama kely vilagno fogna e, za antragno aka fogna. Ah ia. Ary asa ino raha nahazo le dima igny niany madame Karajary ndraiky niboaboaka fa tan-tragno tato fogna, namafa tragno izy teo, namafa tokotany, nagnadio tragno, paka amin'izy egny mitati-dranonà igny karaha mazoto. Sa hoe mahita za hiadany midoko aketo le gagno de magnano mamôny angôfo? Maziko ny rapapany rangony moaligny efa nagnania fogna e, sady mety tontôtro dako zo aka amin'ny alifahagna be tany re. Humm eh tsara baka izy koa fa nahatsapa tegna tontotry zany. Fa na madamo izy koa mandeha bazary aveke aza adignanà fogna mitondra taritry fanjahirako harato mô afa manomboko mahay miditra fogna le hitriatriaka amin'izy ireo akao. Problème anay boka mahetry loatra rapapany, mampagnino anah edy mô kô mividy le vaovao io tsy zany mô lany fotoagna manombotsobotry eraiky hely fogna. Oh na aza magnano raha magnanjany fa fiainagna amin'ny fotoagna zge madamo fitsitsiagna a! Vôla tokony andeha amin'ny gonim-bary ndraiky hofan-tragno sy ny tariny agny ke hoe avarignanao amin'ny harato, raha koa fa vitan'ny fely mafana tsy aminognako labozy. Donc le raha izy koa mbola vitan'ny sompitsompitry mbla fogna izy andeha amin'igny. Are na ndraiky rô ko am calcul tsara bekiny am vôla fividividianana taretry eke anjahirana azy io i afa tokony mahavidy vaovao eh. Sady eratonà izy kony efa hela e, mbô reraka eky lô izy io eh. Mbola ao amin'ny fogna izy madamo na lôzy na la mbola afitako mangalalako fogna. Eh zy boka ndreky enà fogna e satria anà hijaly amizio akagny mô tsy za. Eh magnan'igny kony ndraiky e fa za mahatsiaro zany nanomboko tafiriagna koa moa na madamo magnano volo magnan'io ô a. Nanomboko tafiriagna. Izy tô nilokoko ny moaligny e satria baka nafy tsaratsara za nahita ny hiny namako igny nilokony de mbô natako koa ninaha. Nanankôry mô fahitavana azy io ka ô tsy mbô mahapotipotiky ena. Mahapotipotiky nanino ake? Anao ino Eline fa nahay jejojejo tato ato? Namanà zany mandoko volo de nao amizay milikilitiky mandoko volo koa tsy mba minenigna aminakahy amin'ny laoka hagnano raha. Waha, zy moa mbô ny handoko volo mila volagniny aminao aby igny. Ehe izy tô rô natako fogna satria hitako magneva za baka izy tô. Humm ataovy zany fogna baka izy ary feriferahinao am vaiavy tsy manambady madama vazaka volangy ajanony ajanony fa efa manomboko tsy ho tiako raha atanareo io zahavo izy ty raha ny namananao am vaiavy mibitsoko bango hely tsy haiko fanaovagna igny io e volon'afo any lokony koa Tadidy hely koa baka hoana holoagna mitovy ninazy igny koa baka horognonao i. Defa mampitandrigny anah re zany Welina mampitandrigny anah za fa ajanony ny feriferahanao am vaiavy tsy manambady fa mampikorontagna tokatragno izy io e. Humm ialao agny rô koragna zany e, zay zegny niany raha azoazonah tsy efa eky, humm sady efa vita lasiteny baka sasanah tô hagny zah zany andeha hognomagna andeha bazary mô handro i mahay matsagna fô. Arô entigna anao Odile tsy raha nambala mantsontoegna ake fogna. Razany ko mama marigny. Marimarigny nanino ke heverinà ke papakelinà ihasaiky raha magnanjany aminà. Zany mama vitany e tamin'ny anao tsy teo igny. Za mama za tsy roavagna. Za efa tsy mahatarimy anà eky mandiana tsy tiako zaza mangala baraka za be magnania. Ndao orogno entigna anà tsy hanina mbala domoniky ndraiky akeo. Ia basy mama. Moi mbô misy toetry zany kanà igny madamo eh, tsy nampoiziko nivolagnany raha igny teo, na talandohanah ko nasaky geda be. Aiza ke za olo geda magnantôfy vadiny mamany ke hahavita hagnôlagna azy mô, ah tegna mangala baraka zah zany kanà madamo eh, mengatra za hitanà io mengatra. Tsy haiko marigny kony raha tegna alaigna zany kanà igny zah madamo eh, tam voalohany igny zah natany nanjengy azy, avy ko izy ke natany nagnolagna azy lastena eh. Asa doko tanjogninà zah angala zah am tragno tô de hamorônany raha tsy manjary magnandregny. Sady tsisy andry ny lateny hialana agnatin'ny tragno tô iato alefa ô izy mandeha igny. Ary zany kanà i madamo efa magnano lalahy tsy hoe zah mankaratsy azy zany, ake efa misy lalala hely zay mandeha malamalaka izay ke mandeha mianatra igny. Raha zany kiniako mitsy tsy nambarako anah hatrizay noho ny fiarovako azy fogna fa zy zany moa tegna fa tsy tiany ke aleo ambara fogna ny marigny. Za efa voahorogno labanah reto mama e! Ke za ze tegna troavanao eo a! Eh troavako eh! Mifona lah za mama fa tsy haiko tany himboako. Ehe! Za Odile tsy mandray fifonogna anah zany e! Alena mandiana. Ke tany himboako baka mama tsy haiky. Mandiana am lala fangalanao ake isan'andro mandeha mianatra zany. Ahoana mama ko. Mandiana anah Odile fa za ndre tsisy tia regny kitagnitagninao i. Mandiana anao za ndao ndao. Ke za baka mama mba zo tositosiko magnan'io. Ehe! Nda fô. Hiboka raha tadiavinao amzy isan'andro anah mamorogno raha tsy manjary fô agnatin'ny tragno tô iato. Mibogna safaty agny zaza tsy manjary man. Oa rako eky nagnan'igny toetrinagny ragny mbola hely anah fa nitireko hôrogno edy. Zalahy, marary aminah eky raha mahazo zaho zany e. Mbola antegna mivolagna raha marigny ko voatôra. Ezaky tany omboako zany Zagnahary e. Mbô farany olo tsy nanjary n'ologno eky baka izy koa vadin'i mama edy. Eh zalahy ke tsy megnatra izy fa matra raha natany be igny. Izy io dônko mbola tsy regny ny fomba fivolagnana hoe Zagnahary tsy ndraiky mizaha ambony fa mizaha ambany fogna, hitany aby zay raha jiaby mandalo amin'ny fiainagn'olombelogno e. Alefa amiko ny zahagna tany misy le dima igny e, fa izy edy baka fa revitry na zety amin'ologna mahazo zah tô. Ary ino ndraiky mô raha mampiasa lohanà ato Fredola ô? Afa nitoravako kony zigny e! Izy ndraiky kony efa loso igny madamo e! Fa le raha tegna mampanjonigny zaho i, le za nagnadiagna raha tsy natako tô! Ah tegna mampiditry voninahitry anahy kony madamo e! Ke ino basy raha tianà hatao ô manoloagna an'izany? Aa na madamo tegna tokony manasa za fa tegna tsy lasa raha magnan'igny e! Ko tsy zany baka karaha tsy hidigny ela fogna fiarahagnatsika tô. Anao edy Fredo lazo magnano raha magnanjany e! Fitiavako anà io moa tsy mba hitanà, le ndraiky zanako fô nitoroavako tozay anà noho ny fitiavako anà fô. Tsy magnino ndraiky e, izy koa zany edy vidianako raha anà. Humm zany tokony tegna tiako aminazy madamo e! Ary tsy mila hela fividianana raha aminazy kizany fa izy koa tana taraiky anah ngiako e! Oa zalahy, nasalôhako zazany amin'ny adila igny e, nahay nafako ny ngomagna anazy zany e. Ary zahay amin'ny tsany ndraiky fanôjo après za nandeha tamin-drindra ongia baba igny, asa babany izy igny, asa zôviny. Ary ino moa raha tsy mety mampihinagna anah toy agny lady maka raha variagna am samasotra k'efa tsy hanigny hoaninah fogna hoaninah. Aha, tsisy. Tsisy manankôry. Izay moa tsy efa tany tsy tiagna koa kaboka tô. Avoko zalah mama kely eh, tsy zany. Ary koa tsy zany basy izy de ino? Sa hoe marary koa anah io aka? Mivolagna anah izy koa misy raha tsy azoazo amin'ny aigninahy misy indesigna anao am dokotera agny. Zah tô baba tsy marary zany e fa zah io misy raha dinihigny fogna zany mampatôhoko zah ke tsy mety mihinagny. Raha mba ino le dima raha tokony hodinihinao am fotoagna azy ke zaza toy eh? Ana aza lah tsy ôlo mamelogno ôlo, tsary ndraiky mbola misy mparatanà miala agnatin'ny tragno toy ato ke eo ana milaza misy raha dinihigny ake. Hum na zah kony ho anah mbô gaga e, sô de ndraiky anah ifa nahomby raha tambadiky tagny le dime eo anah mamonimony angôfonao magnasary manjonigny eke, ha Atsika tô aza sôgny ra babanay sao de raha fampoka voa taitry. Ah za ndraiky baka madame miambigny fogna fa eo tsisy ny marigny tsy hipoitra zany. Izy koa nahomby raha edy izy tambadibadiky tagny tsy maintsy hiboaka ake fogna zany na ho ela na ho aingana. Ody e! Ody! Asa zovy ko magnano ody amin'ny andro lera fihinanagna be zany ekagny. Eh zany niany baka tsy mety ho ena ko tsena mitsanga tongotro mandeha mizaha izy ambaravaragna akagny eh ndao zahavo ologno zany agny. Sady zany boka tsy mila ampidirigna etoa eky moa andianagna akagny fa mikoragna aminazy sao de izy niany ampidiriny tegna mba mahita hanigny masaky mety handanjagna izy niany kapaka ambara fa mandeha 850 à bazary. Ody lahareo ato ô! Ah nankôry e, mitady zôvy mô na? Salama malôha tompoko ô! Tegna ialagna tsiny e, izy koa nanabatabanareo edy amin'ny andro hariva jiaby tô fa Zay eo avy tagny tegna mitady ledim e asa akato edy izy. Hum mitady ledim eky e! Raha ino moa tadiavana ledim azafady izy koa raha tsy mahadiso e? Eh eh za hiboka misy problème madame ô zany ze raha tadiavako azy andianako atoy. Hum aza hitako be kibo zaza hely tô mbô dirany andro fogna eky baban'i ledim andraiky tô e! Oa rababane! Oa baban'i ledim! Raha ino moa adaladala be toy agny ramamane oa zalah masaky manaitra aby. Hum ato baka raha misy raha tsy mazavazava i va iaverita anah izy keo i mitady le dima zany. Hum mitady le dima, i salama malôha anah tovovavy hely toy agny. Salama tompoko ô. Raha tsy mahadiso azafady mademoiselle kely, ino moa raha tegna itadiavana le dima amin'ny andro harivariva be toy agny? Izy io zany rababany misy olagna e! Mitsaratsara aminazy ny antsôvy hoenky le dima igny. Eh le dima! Le dima anao io! Wow! Mavia tô malaky anao! Yahave! Anatô ndraiky rababany mbô môramôra hely edy hoa! Tô za Yadaha! Poa! Odile! Eh le Dima hainà va avy hely sa tsy hainao? Ay, haiko zy Iada, namako zy, anà mora andegnino aminay ato amin'ny andro hariva be tô Odile a! Eh eh, zy rano naviako baka le Dima za tô tagny toravan'ery mamako eh, ary mbô niezaka eky zah nizaha vahaolagna fô tegna tsy nahita. Taminà tatao dy farankevitry na farany zany izy naviako aminare amin'ny andro hariva jiaby tô. Zany eky, raharaha eky raha mahazo anà zany eh! Asa mba ino ko raha atako anà tô niany? Bon, lava be koragna zany eh, sady androny rehefa mahay aligny fogna, raha volagniko aminà vaiavy hely tô iagny, mipodiana ndraiky anà mandeha mifona amy ray aman-dreninao agny fa tsy vahaolagna ny miala an-tragno rehefa toravan'ny ray aman-dreny zany. Tsary nisy ray aman-dreny nafoy zanaka zany fa matetika amin'ny ankapobeny zanaka fogna mafoy ray aman-dreny. Ary tsy fatao mihitsy raha kala kely ty rehefa toroavan'ny ray aman-dreny zany ke hoe magnorogno bangazy miala an-tragno. Za kony ramose mbô fa niezaka za nifona tamin'ny ry mamako zany moa tsy niresiny lah e. Iee de efa ambarako ana tsara bekiny koa fa zay ato anie tsy mahatarimy anao na de ino raha koragninao ake na ino e. Fiainagna fa sarotro be zke na mbola ampiditry charge aminay koa. Aevike na vaiavy hely to hagny. Ana io amo tsisy namagna vaiavy ke mahatonga ana mandeha miforomporigny am lady may. Lady may kony lalahy e sa zy sipa ana mahatonga ana masaiky mandeha aminay eto handro aligny jiaby. Ambara zahay ny tegna marigny. Akory aky zany niany lady ma. Ana odin-dama aloha de. Eh ndao nino kelikely, aza beky mandeha ana vaiavy hely toy agny izy koa tsy miboaka ny marigny aketo. Ay azovina moa zy vaiavy hely toy agny, ambarabaka ny marigny. Ary arakaraka amosana ny marigny aminay vaiavy hely toy agny ny ampivaholagna anay faran'izay malaky. Fa na niany izy koa mamony, ehe efa tsy hitanay ny atao anao e. Tegna azafady aminà lady ma tsy maintsy ambarako zare fogna ny marigny satria afaka fandohalitra ranombary tô ke. Ny tegna marigny baka zay ndraiky lady ma hifampinamagna edy moa tsy araka an'le nieritreretinare fogna e, zahay oui miaraka ary niarahanay tô tsy vonianiko moa fa ela ary zah baka kôfa managna problème tsy maintsy izy miaraka aminakahy fogna andeha toniky. Akôry rababany, tsy efa raha nivolagniko, nahomby raha ize i mahatonga izy manjononjonogny io za taminahy igny ize io e nibolaigny. Hama ketraka-bogny koa anao zaza ndreo e, paka ny vary agnatin'ny boko anah fa tsy haiko tany nomboana e. Ize zany le dima avy amin'ny Aie papa, karaha mamango tefy fô ndraiky enao e oa. Ahorogno le kely bangazinazy ke miaraka am vavana mivolagna zany miala agnatin'ny tragnonay atoy ato fa magnaraha fa iavelo vôtôra i. Zay zany mbola sangisangy fa za tegna izy e. Ah sangisangy nanino ke, tsisy sangisangy zany fa efa koragna marigny ambarako anazy ke zany. Sa ino raha mbola iambesana tompoko ondry sa tipaka? Ehe, tsy raha iambesako iadahy. Ary malakilaky anazy. Kay mandeha magnorogno lambanà ho agny magnaraka vaiavy hely io za e vaiavy e! Anà aza beky mihetsiketsika ake fa andraso ake le dima mandeha magnorogno entigna anazy fa revy ake miaraka mibôgno faty agny hôsy ndraiky sombotry ny mamo. Ah za fa tsy nahavita hitarimy le zalahy misy andro be magnan'io. Izegny moa Fredola tegna azona antoko moa moto ogny napetraka anakey tsy hangalarin'olo. Apa, io tsisy raha tokony atahoragna zany, hafa kiko ny tany fambolako ziza mandeha bazary eto e. Humm tsôh deba ka olo aminjay fa tsy mahay mahita rahan'olo mipetraka io. Ary avy akeko ny zahira hindesina bazary eto fa moa tegna tsy haiko raha diantsika tô e. Hein raha diantsika bazary tiana ho hein madame. Atsika i ndeha hizaha raha aka mpivarotro volamena ka akabaka misy ravaka zay tegna tiako marigny. Oa Fredo lahy oe, nagnino moa na tsy ninenagna rango tagny, zah niany dôko koa tsy ninday vôla fontry sy nanankôry ake tsika niany. Sady anah ndraiky moa tafiriagna tsy mitondra vôla fontry zany e isaka tsika miboaka regny. Sady raha zany ka tsy raha azo lazaigny lafo be, môra hely fogna. Ah na de zany ndraiky Fredo lah mbarà fô vidiny tsô deboka antegna tonga ka fa baraka vôla tsy ampy. Vidiny raha zany ka madame 800 fogna ary he be zany tsy ampahafirin'ny vôlanà. Ouih zy moa raha lafo be magnanjany, zany rô mety tsy azontsika niany e, ary vôla ndesiko tô ndre tsy raha mahampy. Eh zalah madame e, zany zalah raha tsy tiako e, amy compte-nay ka moa tsisy vôla. Anà boka rô za very miakatra amizany. Hum za baka rô tegna fa magnantegna loatra amy raha zany e. Anà boka zy magnano raha magnania bogosy anà. Nda hatsika andeha agnatin'ny cash point reo hagny hangala vola amin'ny compte enaha akato hagnampiagna azy. Zany mba karaha tokony natanà mama na lalan-draha natiko ntsoko tapaka izy ko tsy azo edy raha zany niany. Oy oy oy! Mahay nagnadary zalah mpihaza ndre Odile e! Mbô zavo hely edy am tahaizagna anah akao oy! Humm! Nanaovako ninahy fogna fa tsy haiko. Alô aboaho ô na vendrika edy e mizaha ninahy koa. Ya akao ao ampitahaizako moa za avy malakilaky ity malailay kony zany ndreo e. Humm ake ndre rô tsisy le dime oa. Ary mety efa lôsogny zany humm ialantsika rô am fagnariam-pako aketo aketo tsy tamy am-pia. Ke ndeha aiza fogna tsika tô le dima ary efa aketo eto kony tany mbô zahoantsika raha hohanigny toy eke hiala aketo koa. Zany ko ndraiky le olagna aminazy tô Odile ary atsika ndraiky kô hitoko aketo ay kô mbô mpia toy e. Ary hoy za ndraiky le dima e, magnino moa anao iko mbo mandeha mitety tragnon'ologno regny e mandeha magnontany hasa, ze raha hita avy akagny tsabogno fogna na mangala rano na mandeha magnano docker mitatatitry varin'ologno regny na mibata somakony e, ta fogna izy koa zahoagna vôla edy. Za ke ndraiky kony Odile mbô miezaka mitady raha magnandregny fa raha volagnindre amy tegna haigninahy io mahia loatra tsy mahabatabata entagna ho zare atakôry e mijanogno fogna. Ke ziskombiagna loatra fogna tsika tôly dy mahidoko am fagnariam-pako akato fogna aiza zalahy ke mandry akato mitady raha hoanigny mbola akato koa mafy eto koa no hanajaly mahazo atsika tôly dy mais asa mbô misy olo tokagna jalintsika tô dy mahazo olombelogno akagny. Eh courage madame ô fombam-piainagna raha magnantô fa andro araiky agny mbola miposaka amintsika fô ny mazava. Alors ka tsika handeha eto Fredo la andraso hely edy za handeha agnary hoditry katakata atao fagnariam-pako ake hagny. Eh madame ko eh! Oah magnino moa izy koriagna amin'ny lalagna ake fogna? Ana tô ody Fredo la mbô mahalala fahadiovagna. Izy ze koriagna ake misy olo mandihy ka masidia ho azy manjary lavo. Ary matoa fanjakagna re magnano dabam-pako amin'ny tany jiaby re misy dikany. Aô ndaba se eto zah mandigny enah. Voilà, ary tsy ndraiky Odile mipetraka mariny fagnariam-pako i, ary asa zovy lalahelo namany i, Odile moto ihany. Manekany! Mama ho anao e! Mama koa voto laza efa mijaly e! Eh hitako marigny kony ndriky ana indre mijaly eh, lamba jiaby matriatriaka, sôrako, merogno, eh fa tsy haiko andre mampiavaka anao am katrami io eh, fa zah malôha Odile tsisy andro nahagnopodianiko anao, mbola hoe fôna ndraiky jalinao e. Ke saiky namana magnaboaka teny magnanja zeo aminah, zaho amin'io zany ka nanateraka anah mama. Ia, haiko ny anah zanako naterako e, fa raha natanah tsy tiako, ary zanaka inah tianko, magneky nono tsy maintsy ahiliky fô. Sady za rô tsy nahavita nandany fotoagna aminao aketo ah, igny hoditry katakata igny hoano e. Oa mama, oa mama. Ao akaiky zay Odile ana mangina eky zigny efa loso Odile ana mangina eky zaha. Marary aminah loatra le dimaramazato e. Reny tegna niteraka antegna tsy masaky magnary antegna magnano. Ino foagna moa no ilina raha tegna mampilentika anah io aka bazary akagny isaka mivarotro vary io? Sary tsy ndraiky efa matsagna be ohatrizay fogna anah vao miditra agnatin'ny tragno toy ato une heure, deux heures, asa magnino fogna? Ka zany zay baban'le dimama fanontaniagna tokony mbola hipetraka. Amin'ny fomba akory moa tsy tokony hipetrahan'ny fagnontaniagna zany aminao? Afa hay na tsara bekiny zala za olo mivarotro vary e! Mbola mantototry ekagny e! Miambigny anjarantegna tsa misy olo mbola mandeha mividy fô. Oh mbola ndia hividy nanino eky aiza anao am fotoagna zikeke mbola mahita ologno ndia hividy vary amin'ny andro midi ndraiky inay raha jiaby fa nao i mbola nandeha nihodikodigny tantany hafa. Zah kony gaga eky am raha atana io e! Ilany ny fanambadiana antsika zay kay mbola misy tsy fatokisagna fô agnatin'ny tragno toy ato ary avy akaiza tana andeha nihodinkodiny tantana hafa zany ary am fomba akory moa andeha hagnanaovako zany e na tambagna anahy fa tsy ho efako ke. Azovy mahita ze atanao ambadibadika akagny. Sady nareo mpivarotry vary io anie izy ko hagnano adalagna zany tegna mora aminare magnano azy e satria baka ho anay ivolagnako zany afotrika nareo ake i vary io aminenagna am sakezanare fogna nareo hoe ah magnano zao vidiny izy io e de ingahy nareo mibirogno antany hafa agny. Humm mety vadinà mivarotry vary antany hafa agny daoko magnano zany fa tsy zaho e. Eh! Matsintsiny vavanao Noeline, zay ndray le frappe-nao le tsy tiako igny zay. Tsara ndraiky mahay minenina izy koa tsy vaiavena hambadimbadika ny fogna fa zao raha ambarako anao e, aleo mihitsy asiagna discipline le fidiranao agnatin'ny tragno toy ato fa tegna tsy mamango raha magnatô marina mafy no. Anao zalahy amin'io fa karaha ologno tsy manambady regny zay lera ty idiranao agnatin'ny tragno toy ato idiranao. Ary na i mahazo ny raha fogna. Heverina olo lefika moa. Hena tsara beky zala zah karaha olo tsy manambady e satria aleky aby tamba agnatin tragno toy ato aleky mandeha mivarotro vary mody avy agny mandeha mihinagna tô malô anah koa nandraha olo mbô nandiniky edy tokony mbô tsapanah hoe andeha hagnatitra hanigny aminah akagny. Apa! Izy koa zany edy raha agnatin'ny eritreritrinah Noeline fa mitovy amin'ny torimasom-bitsika raha tsy ho isika hoe za zany tavandraina mbola andeha hagnatitra hanigninao agny apa za regny moa he! Antegna be fa karaha ologno managna ny marary à l'hôpital ndraiky sagnatria-nizany managna havagna ampigadragna egny mivongivongo-pagné be io. Lôvony tsy ataoko azo izy le natao fisahafa zay fa discipline apetrako aminao fogna Noeline de zao e, manomboko lagniny niany ena tsy maintsy tsy maintsy ho zasike zany obligatoire en français zany hoe midi et demi farany tara anah mila miditra agnatin'ny tragno tô iato avy eo amizay isaka hariva am dimy sasany anah fa mila agnatin'ny tragno mazava zay oe. Ary izy koa magnanjany edy lah ale ialagna feky varotra tô moa tsisy varany e. Ino edy moa raha tokony hialana mivarotra amin'ize zany? Mivolagna fogna anah hoe tsy ampy agnanaovako alifahagna anah fotoagna amena zah zany raha papany hoa. Point. Mazava be izy aveke. Zah zalah tsy tiako amoromporonagna raha tsy takany saignenah eh, tegna marigny, sady zah hitanah irerika mitsy avy nivarotra avy tagny mbola soa anah koa raha mampandreraka lohanah agnatin'ny tragno tao iato, humm koa magnandoa vao le tsy mody eh. Zany ity zay anah i mahomby fogna ambadimbadika agny za. Eh tsy mahomby zany fa raha tanà boka rô fa mahakamokamo zah eh, fa zah mahatsiaro zany rababanah, zany ka anao agny. Mirenireny mahazo bazary jiaby igny e, magnano mangatangataka koa izy tamin'ny andro raiky zay nangataka taminah moa nataoko sarotry e zanaka rababanay azafady am Zagnahary. Ony aminjany ndraiky madame tsisy raha tokony maha diso anah izy koa tsy nagnome oe na vôla rô fa hely akeke mbola agnapiagna koa mbola fogna izy mirenireny amin'ny adalagna anazy io sady kila ologno anie mijinja ny raha natany e ary antsika zay mba fa nivôlagna taminazy nagnanatra nanoro hevitry fa efa mahamay loatra ataoko andro miditra amle zalahy igny de tsy voatagna de izy e nefa ragnany mirenireny zany. Ela kinela moa bikiboky zah zany eh, ary le tegna olagna baka tsy haiky asa firy volagna diso tô, ary asa manankory edy laza kibo tô amle dima satria abako izy tô tsy raha nihinazy fa nino papa kely igny, ary tsy ndraiky koragniko ne ary tsy vôlako zah hagnampody isikezany, zay koa ny lehilahy tsy nanjary fagnahy tsara be ne ary tsy mahatahotody koa. Mbola antegna nanaovany herisetra koa voatery antantragnony maman-tegna ta. Ary tsonjoko edy baka tsy nambarako le dimany marigny jiaby moa i baka koa nambarako azy nivadiky zavtra hafa koa e. Akory manao toy ato Odile anah moa fa mandry, anah moa fa aza moa misy raha andesiko aminah toy e. Oa Odile! Tôô! Humm zah moa verina mandry. Anah boka rô karaha tsy minenagny e! Oa! Ary ino ndraiky moa izy raha ndesina ato e ka atô ne terana zah tsy mety mahay vita i. Ampahagny fôsy tô iagny ndesiko agnatin'ny sachet tô hagny ho antsika amin'ny aligny mba tsy hahazo mafy antsika. Eh isaoragna fogna ndraiky baka ho anah Zagnahary e le dimanana hitampaniko tô moa zah zany tegna ty hinagna marigny. Aiza antegna asikey mbola tsa ndraiky nidiran-kanigny tagnaty kibo, mbola tamy marandraigny izy amin'io fa tapatapaka mofon'olo mahia agnabo regny koa nohanigny. Aloha ka tsika hihinagna azy tô ndraiky le dima zah i tegna misy raha tiako koragnigny aminao e. Eh ronay tsy ele malôha hohanigny ampango mafana atao takatra izy tô niany manintsy koa eh. Ehe le dima ampango niany takatra fogna mô raha zany korô tegna important marigny e. Aô, hanapaka rô karaha fa niainagna mosary ty eky e, halifaso koragnanà zany e, za mitandregny. Anà ndraiky le dima calme edy e, za de koropaky ivolagnako raha tô fa raha zany boka tegna fahasoavagna marigny. Fahasoavagna? Tsy azoko. Sa na nahita raha tokony hampanjary antsika tô, tonga de efa volagny fa za hitanà fa hempoka mijaly mahazo antsika tô i. Zao atany le dima e, ny tegna marigny baka za hitanà hoe bikibo. Ah! Bikibo ko dila raha lefaka e! Oa, kely edy mora tokony malefaka za amin'ny sikezany e! Tsy mba fahitana jaly mahazo antsika tô ndre mbola nagnano bikibo koa anà, eh zalahy eh! Anakôry eky velon-tegnantsika tô am raha magnanjano dy lah! Zalah maty eky zalah zah! Oii! Oa satriko laboka le dima za tsy magnanio. Ary ataovy agnatin'ny saigny le dima e, mety hampiditry chance ho antsika mitsy nagnomezan'i Zagnahary tô zaza i. Ary za matoky izy tô mitsy nagnavotra antsika am fiaignana mahazo antsika ske mafy be tô. Hagnavotry nanino eky? Am fomba manakôry agnavotany antsika izy mbola agnatin'ny kibo i? Aa am fomba manakôry? Problème ady raha eky ndesiny fa tsy vahaolagna anah zany. Anahiko no dila tsy mba mamandiniky laligny mintsy. Hum nava voninazy andreny fô tampoky tsisy ty hinagna. Ary efa io ady raha nivolaniko taminah teo alô malô hihinagna e ve na mivolagna razana ehe ozy enah fa volagniko fô razana fa important. Nefa ndraiky raha hafa raha regny ny sofintegna. Hoano fô ke mpagnao agnaty sase hoe za tô tsy hihinagna. Hoano agny. Oa le dima ke nanjary nagnanjary. Avy anao dila ndraiky tanitaninah io. Haviko anao. Pitiky raha hely efa magnano mandatsa-dranomaso dila maty anah io fôtony ery tompo ô. Za efa manomboka isam-pofogna amina samy tragno toy ato, antegna zala fa mitovy amy vaiavy, vonjen-tegna mahandro, vonjen-tegna manasa kapila, hafa raha jiaby fogna ake, momba ny mamafa tragno kone, ah zalahy! Ary madamo bendragny kone, afa masiaka magnitsikitsy-pe fogna tsisy raha ata, sa mihevitra izy hoe za velominy toky hoe hivonony amin'asa moa, tsy tany baka zany. Mandeha fogna fanasagna kapila zany bôgôsy. Hitanà zany mbala ankilifahiny koa za. Ia, azo tokaty ndraiky kony mandehandeha e, na izy efa vita. Fa na dimantera hely tsika i misy koragna. Zany eky aa ndre basy. Zy baka madame magnanjao atany koragna. Afa helahela baka nipitrahako taminare tato. Ke nandritra an'izany madamo, afa presque za fô magnano tambigna agnatin'ny tragnontsika atoy ato. Ke ny tiako koragnigna agnatin'izany madamo, magnino moa tsika tô tsy malaka mpiasa amin'izany eky fa efa manomboko tsy ho vitako zalah asa akato eh! Asa manakôry loatra moa tsy ho vitana agnatin'ny tragno toy ato ô? Raha atanao eke karaha tsary mitombo tsy haiko raha tsy evitanao azy. Ary eveke mahakasiky mpiasa volagnina zany fa hitako zany ko ndrô ndeha handany vôla agnatin'ny tragnontsika tô fogna e, vôla tokony handeha amy raha hafa mbôla agnifagna mpiasa zany koa. Mahazany Fredo la, vità fôko tambogna agnatin'ny tragno tô ato e, izy kôfa angalagna ôlogno zany mba tsy agnatin'ny eritreritry anah. Sady tsy haiko anie raha mahakamo anah hagnano tambogna agnatin'ny tragno tô ato e, anao amin'io ôlo fa toloram-potsiny mbala ino koa. K'izy io madamo antegna kôfa toloram-potsiny ke taboto agnatin'ny tragno tô ato. Hivinono fanaovan-draha. Amariko ana tsara be ny madame niarako tamina tam voalohany za tô tsy tampiasa anao fa olo hiaraka aminà. Ya, haiko ny Fredo lazana e, fa agnatin'ny fiarahagna ka maro raha fognôsiny, ary fiainagna tô mila fifagnampiagna moa tsy vitan'ôlo raiky. Zay, eo indrindra mitsy tsika ze, keky mozia henafagna fiainagna zany fagnampiagna, ary magnino basy za tsy ampianà magnano raha agnatin'ny tragno toy ato. Tsara laosana magnitsinitsy PRO Monsieur Saloro fô. Tsy mba hitanà moa Fridola Hassanah fa mahasembotro zahy mbala fagnevanao amizany koa fa na izy koa tsy nahavita mitambogna re ambilà ana aveke kazy mangatangataka raha aminah eky anà zala fa tsisy raha tsy amiagna anà agnatin'ny tragno toy ato tambogna hely ndraiky mampignomognomogno anà. Ary izy mbilà madame izy koa fa igny edy ny tongasanao azy. Raha tanà boka rô mahakamokamo zah e. Aiza zalah ke tagniny anah midoko fô agnatin'ny tragno tô iato tsisy raha ata, vôla amin'io mitorona fô aminah. Sa fiheverana zah tô agny mama sôsinah Fredola. He magnan'igny e heverina ino koa. Izy ko fitiavagna anah aminao zero double ôhatra e tsisy. Fa vôlanah fogna izy mbola mampetaka zah aminah i. Fa aminah no tsy fisianah vôla igny. Zah miverina hijanogno aminah moa tsy mintsy ialako fogna. Sady lalahy bôgôsy mitsanga mahitsy be hotra zah to tsy mety handroboka ny veneranah aminah tombavy be loha atako igny. Nanankôry moa fahasalamagna anah tô iagny Odile mbô fa nisy fivoahana edy igny? Ah tô ledy ma mbola mierimeritry azy igny. Anahiko, lagniny ana bikibo io nahay hôsahôsa fogna e! Za hitanà tegna fa tsy haiko raha samboriko e! Jalintsika magnantô anao amin'ny tsy mitsahatra marary avy tonga asana kibo i! Ehe! Amin'ny boka na vola hely ndesigna anao l'hôpital tsisy! Ary raha hitako tegna mandreraka anà i Odile ana amin'iza laolo efa mikohakohaka tsy vitan'izany mbola mandeha magnary rano maloton'olo amin'ny zerikana koa nandriky kibobenao i! Aiza anà tsy ho mohaka! Keta ô akory le Dima, izy koa tsy magnano raha magnandregny kony antsika tô na no hohaniny karaha fa tsy ho hita e. Anao amin'iza zala lehilahy hely tokony mbô hitavandregny e, na raha mbô tokony azahoagna vôla kony tsy hita na i le Dima esa jusque firiagna. Calme anà madame fa agny misy ketrikinahy maivamaivagna zay izy koa mipohaka, atsika manjary fa koa tsy raha tolak'ologno edy e. Zany fô bôka nihinà le Dima isan'andro ketriky. Ketriky amin'ny tsy mety mbô mivaingana i ketriky mandamôkagna fôgna. Ke raha jiaby baka odila miankigny amin'ny anjara sy lahatra fa izy koa havy anjarantsika atsika tsy maintsy miala mijaly tô fogna courage anah ramamany. Za malôha le dima tegna fa kivy tanteraka mintsy e izy ko fiaignanantsika to edy ary za fa tsy managna fanantenagna izy ko mbola hianko edy. Izy ko misy edy kony le dima e olo azo lazaigny mijaly zany za matoky fa tsisy otratsika to eky e. Ary le tegna ampiasa loha za aketo baka edy e le dima antegna amin'ny bikibo hanigny hohanigny mbola tsy zarizary koa anankory eky za tô eky. Eo edy baka zany ody la fa le tegna problème aminazy le lamba sikinin'ny zaza avy teraka avy ao ody tsy hay tany misy. Oa le dima izy koa lamba volagninà zany baka avy tsy iasagna loha eky moa mizaha regny lamba mipetrapetraka regny fogna ka misikinigny izy mandrapaha fa le raha tokony atanazy kely fogna le dima mbô magnandragna hely mandeha amin'ny ry papanao akagny e mbô mitantara jaly mahazo antsika ndraiky problème jiaby miseho sao de mbô voatandre fogna antsika. Heky be izy koa vignirigna ny ry papanà aza tokony mbô fa hafa keky e no sady ravoravo le izy teboka zare izy koa regny zare ho ananjafy zany edy. Ny amin'izany ndraiky ma Raodila andy tsy ampavitagna ny marigny zahy sady efa hela marigny baka zay tsy nifankahitavanay. Fa za io ndraiky le dima mbola andalo hely amin'ny ry mamako akagny koa andeha hiala nenigny farany sao de mba mahazo hely famindram-po ndraiky kibo anahy to. Aa hevitry mety koa hitanà zany e, aminjay boka le tsy mahavoa araiky mbô mahavoa araiky. Zay fa za i andeha hely agny e sao de mbô mahita raha manjary fo. Aô ia ô fa nao akagny ndraiky le dima za de ela loatra fa hitanà za io e tsy salama. Aô ia ô. Oa zalah, tratranà za ndreky nefa karaha misy be ok mikohaka e hum. Ary antegna mpikibo tô baka tsara misy raha azo hohanigny na voam-panafôdy regny na mitanitany kira regny tsisy raha azo atao foiky. Ke zanako tô zay zalah voalohany hiboaka avy ao fa jaly be magnantôdy raha hitany. Mbô ampiavako lah zahay Zagnahary fa fa tsy zakanay zalah fitsapagna tana zahay toy e. Fa mafy loatra Zagnahary e. Mbola ino fogna moa Odile vanovanana amin'ny tany misy zahay toy agny ino ah ino anao amin'ny maloto fatin-tany sady maimbo koa ahahaha anah malôha Odile tegna da miboaka akagny efa tsy lasa raha magnanjany. Zao raha ambarako anah lehilahy tapakaponga demi personne hely toy e! Za tô tsy ela aketo na ino raha koragninà na ino satria tragno tô tragnon'inoko moa tsy tragnon'inonà. Tsara ho hainà kony lehilahy tô e! Avy taminà fogna nahatonga problème mahazo azy keo e! Ary todiny tô tsy ho zakanà ampidiry agnatin'ny tampon-doha benao izany. Taimbavana tô zay Odile kôfa nahafaty, tegna hafa hela nahafatesako e! Fozy Odile fa tsy mahasofasofigne anah maharegny zany e! Ia magnanidy baka tany sofigny ô kôfa voasarotro amin'ny faregnesagna raha tsy manjary. Hoy izy izay nao, za tsara hotrana voahozogno fijaliagna i, amin'ny mbala nampahazo boko be tô koa, hum ah! Nafiko ny satry nahazo anah i tao eh! Humm nafiko hozy izy anao, ny hahazo anah ody baka mbola tsy hainah, raha tsara ho fantatranah konay, anah tompony kibo tô fa tsy navinah fahatany. Poh poh tsy taitaitry moa velogno Zagnahary, hum ah magnino tsara Odile. Ana aby kibon'ny lalahy batry loha hilinah ikezaha ampibatana problème zanakako fa tsy velogno re izy mibakavaka ary afate kagny. Angatahiko am Zagnahary sy ny razagna baka izy toy baka soamantsara ary tsy hamparary za ko moa tsy maintsy hariako fogna za tsy nihirigny tô zany edy raha ambarako anao e. Eh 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 eh! Ino loatra matabataba agnatin'ny tragno anahy toy ato eh ino? Iva tokoa e zanakanako avy eto andiny ity za fogna raha diany agnatin'ny tragnonà ato ato. Tegna tsy zakako va tokoa e! Hitanà raha nikoragna ity, za zany mila mandefa atao zany tsy tragnon'iniko fa tragnon'inona zany. Marary fona zany e! Wala he! Afina hompiko anà ndraiky fagnodiana za raha tsy manjary io! Eh nihinao aminazy baka tegna fa tsy taketra moa fa kilema izy koa fa nagnana toetra ratsy io edy. Mampanginy malaky vavanà Odile tsy raha fôdiky amy teva maso. Zy moa verina zaza mitovy anao mahanaovana taimbava magnanzany? Sady ino moa raha mbala ivandrivandrana amy tany misy zahay eto Odile a! Ana fa kony mama mangorohoro tsisy lalahelo nahy fa tsy zahay fa andro raiky aza ny tegna marigny ankina avy matsapy fa lelahelo nahy tsy hologno fa masantoko mitsangagna. Mbola minenagna fô anao Odile na miako anao. Oa, anapoko azy magny fa raha koraniko zany kony marigny e oa. Dieny ana mbola tsy voadomo anahy Odile, miboaha moramora agnatin'ny tragno anahy toy ato fa hitako anahy boka ty angala domazy aminahy ana ndraiky bokiboenao i. Anasike mama tegna tsy mbo mahay minakinika hely aby mahita bokiboe na ato e oa. Ny raha tegna nandehanako atoy ko mama tsy ndeha malo aminare fa tegna ndeha ngatabonjy e. Afa mariny baka volagna itirahako izahay mama tsisy vola mbô voty lah zaho. Zaha le maty kofa misy raha tavandragna ôlogno magnano malemy nefa vavanà te hotry raha ino ana amin'iny ndeha angatabonjy amin'ôlogno. Tsy vitan'izany anao amin'ny ôlo bikibo mbala vava ratsy koa aboakanao amin'ôlogno. Hanignena tsara be ny amin'ny handrony hagnaboahana azy io e. Fa izy koa ndeha angatabonjy zany edy raha diana aminay atao Odile, zaho tsisy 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 raha hamonjeko anazy zany mazava. Manongontry aminahy zaho mama koa mandady ko moa zaho ko mbô zanakanahy mbô za ta raha magnantô lah zaho. Ary anahy ko mbô fa mahay moasy ko anty fitondragna kibo zany tsy mety andihy môra eky e. Ary izy ko mbô zanaka nandesina tagnatin'ny 9 vôlagna edy zaho mbaly fery lah mamako tiako laviko fandehana. Ignany mamako mbala resina tsaratsara amintsika reo mifampitro-drano e za tegna tsy tia hiaraka miaigny amin'io aky. Anjaranà fogna ky misafidy asa za asa izy. Iboka tsy maintsy anah fô tiantiako zay Odile mandiana anah fa tsy atakaloko vady ary anah Odile mahiza mandehandeha aminay tô magnondrotso ampisaraka zah am bogosy anahy fô. Ya mama tsy magnino fa andeha za tô e koa fa tsy tianà raha ataovy agnatin'ny eritreritrinà fogna ndraiky za tô zanakanà fogna e na jusqu'à firiagna ary vadinà tena be i mbola afaka misaraka anà fa izy koa za zanakanà oe tsy danty ndôko ifagnariantsika tô e dôko anà ody mahafoy zaha. Igny koragnanà farany aminà mama e anjaranà fogna ko mandiniky ary maloto edy varavaragna anare fa tsy ongotronà eky mandehandeha ho aketo. Zany baba problème misy aminahy io e, avoatinare za fa tsy haiko atako vadiko teraka l'hôpitaly eka ô. Vadinay teraka l'hôpitaly nanino akezike zany excuse ndesy nangalagna vola aminay fô fa tsisy raha magnanjany ebe kagny. Sady tsy katobo karaha babanay za velovelon-jaza hely magnano fagnahy aby igny. Fa zao raha ambariko anah le dimy e, izy kô marigny edy vadinah marary à l'hôpital zany nda mandeha amin'igny ndriky hiadany agny, asa zany akaty tsy ray aman-dreny. Za tô mamafa mivolagna tamy ray aman-dreny fa tsy nahoany e, zany kony vaiavy nandeha tamintsika tamy teto igny e. Teo eky baka nahaizako anah le dima fa nahia mavandy. Afa helahela hely problème igny zay o, ke nah zany mbola nahatagna vaiavy hely igny fogna taminah tany no sady nazahoana zaza, tsy possible mitsy zany e, aiza nah hahita vaiavy am fotoagna zikeke hitrefla am bandy tsisy aboaka otretanah io. Anare babako tsy mino alou tsika andeha l'hôpitaly agny agny anare mahita azy igny. Eh baka le dima tsy sologno azonay itikitagniny andeha l'hôpitaly zany rô, fa raha ambarany ho anah fogna zay atô le kely tsisy vôla amiagna anah. Oa papa raha zany kony efa miankigny amin'ny aigny e, mbola atanare tsirambiny fogna. Ka zahay le dima tsy afaka morogno tsy misy zany mitsy ary tany mena fa henah fa tsy mirehitry. Ke tegna tsy agnomezany anare papa e. Le dima to doko tsy mahay teny gasy, atakory moa hagnome raha tsy am-pelatagnagna? Na za mba gaga, valala tsy atagnagna zany le kely tsy atolo-jaza. Aô, tsy magnino base andivonjegny fa ko vadin-tegna marary l'hôpitaly agny e. Igny edy kony raha eky atanao e. Mankalefako ologno man zaza hely fa tegna nagnambanimbany fagnahin'olo dadabe aky. Ary anah madame mila mail fogna agnatin'ny tragno toy ato fa tsôha fogna izy tsy nahazo nagnano igny de ataony tampody fohy aminjay amin'ny fotoagna tegna tsy eke angalany vôla aminao akeo. Hum zay hitanah io kony rapapa nidirana esa aloha tampoka e, karaha fa nirimorimo baka masonazy teny vôlagna regny moa tegna tsy hagname marigny hoy izy igny. Aza lagnagna-ambozogno feky madame soufflé mihantogno ambadiky akagny manomboko zeo e, fa izy koa fa avy ake ratsiratsy fihetsiky aminao, tsy ho fisoufflé amreo fokonologno mbola ho agny ziaran'ny fitsaram-bahoaka agny. Fa za malôha izy koa mbola mahakasiky le dima efa hela nagnetrika za tamle zalahy igny ary efa hela koa nanasako tagnagna taminazy igny. Humm tegna marigny kony raha volagnina zany rababanay ary tsy adiko na izy ino aterin'inona atô fa tsy nahefa izy amy ditrin'izy igny ary itsika zay ndraiky tsy lazaigny tsy nagnanatra eky taminazy moa izy fô tsy nagnarabeko e. Izy edy baka nahazo izy zegny, anao anie izy koa tsy mahay anarin'ologno, fiaignana koa magnanatra anao atao fara e, ary anah izy koa anarin'ny fiaignana zany aza joroagna he, tsisy raha ratsiratsin'izay, izy koa fa fiaignana hagnanatra antegna mô, gravy. Ary za mahita raha nidian-tegny mety fikafikan-jare rony vaiavy hely igny fô izy key. Ia, zany anie raha nambarako azy tegny fa izy zany mbola ty hilavilava cerveau-ntsika fogna madamo e. Ary zany baka toe-tsaignin'ny zazava izy, oh fivoaragna ave teknolojia fa mahay mandroso de hagnano handafindafy fagnahin'ny ray aman-dreny nefa tsy dinihin-jareo aby fa mbola tsy teraka aby zare ary mbola tsy nambary ray aman-drenin-jare efa teo edy igny. Oazala. Mangotsiko ekena zany e. Ary le dima iany tsy mety mbô mahay haba e tsy hay aby izy akagny na nahazo vôla na tsy nahazo vôla. Oay! Lio amin'io anafy mahay mandeha fogna e. Ary dokotera aby reo e mitazogna fô koa tsisy vôla zany tegna tsy samborindreo e. Mijaly eky za zany e. Azalahy. Oy. Oa mamako. Oy mamako. Oy. Maty zaho. Oy. Raha vitagny loatra Zagnahary e. Maty zaho. Keningiana aza ske Odile. Marary aminahy ka Odile. Jaly niarahantsika be zay mbola niafara amin'ny raha magnanto. Oye. Odile. Oye. Raha tegna tsy zakako aminazy Odile. Le taratasy namelana agny volagna fa. Tsy zanako zany le zaza an-kibonao io fa zanak'olon-kafa. Diso fanantenagna zaho Odile. Tegna diso fanantenagna zaho aminao igny e. Ke na io raha nefa ny papakelinao fô. Ary zala jiaby tsy nambarana za raha zany fa efa tamin'ny alalan'ny taratasy namelana ahy nahaizako azy. Tegna mafy malôha raha niaretanao Odile. Jusque naseho ny any ambony tany. Tsisy farany zala iainako ambony tany aketo e. Aleoko foko zagnaraka anareo roa mianaka fa misimisy farany. Mbola tonga dia efa hohaniko fanafody aby ambony latabatra reto e. Zany Fredola raha nagnantsôvanao za te tam téléphone igny e, Odile zany na te mpitirahagna à l'hôpital e. Ah, ino tsara madamo? Eh zany vaovao ratsy eh Naty zany Odile za hitanah tsy haiko mitsy raha samboriky. Arô zanako tokagna hely igny nagnanjany niafaragnany. Nanegny tongotra aman-tagnana eky za zany eh tsy nikarakara azy nandritra ny izy bikibo igny. Ke izy Naty tampitirahagna zany madamo nanankory mo ny zaza? Naty miaraka aminah. Ana zegny. Tara loatra baka fagnaboahagna izy tany noho ny amizare tsisy vôla. Ay maty harazako ô! Nagnaraka Odile koa zany zanako igny. Ary le loza magnaraka koa Fredo la, lalahelo baban'ny zanany igny namono tegna am tany nisy faty anazy aka zany ko eh! Zewi, faty roa miaraka miambitra am tragnom-paty aka, Odile ndraiky lalahy anazy. Vala eh! Oa! Ana ody mangina dy. Tsy nampoiziko loatra baka Fredo la raha nahazo zanako igny. Io anie faty tsary nampoizigny madamo e, fa lavitra avy amin-jagnahary aby raha jiaby, ok amin-janaky tagninay mangina. Na zay hitanay anie mbô mahatsiaro manigninigny amin'adinera igny e. Arazina e Fredo la sôsiko fitiavako anah tsy nikarakarako zanako igny e, nefa igny zay zalako tangilako tsy natobony arabe nagnan'igny edy e. Agnanarako lova izo, zany ka zalahy za takalo vady e. Avy amin'ny lalahelo tegna fa tsy nazakan'ny zanakan-tegna agnatin'ny tragno toy agny. Izy zegny efa nanao fahafatesagna igny hono. Mafy aminahy eky zalahy e. Ary izy ko magnanjany basy atany vavanao, alefo mikitika tô hisaraka e, zany misimisy varany za handeha. Fredola! Za hiala. Anao mipodiana. Eh, za tô handefa, miverina tiako ny vavana ty igny. Tegna lôsogno zalahy izy e, maty zaho e, ezaka tany hitako hegny anahy zany Zagnahary e. Zanaka hely nantenaigny, nagnanigny natany, vady hely natao tahotra, lôsogno koa. Oay e, maty zaho ô. Eky e, Odile igny e! Eh Odile! Odile! Iiiiiioo! Fredola ô! Bè! Hatreto malôha za tegna ôtrany mbola tsy mino fa hoe maty marigny le Dima igny e. Ke mbola nagnan'igny zany niafaragnan'le kely igny? Ha! Tegna tsy nampoiziko mihitsy e, tsy nampoiziko. Mbô môramôra hely figahana rano la glace rababanay e, fa tavoahangy rokony laninao amin'izindreo e, sôde marary eke koa lasa miteraka raha hafa. Fa tegna tsy hay mihitsy anie madamo atay en-calme fô toy ato fa efa rano la glace fô kony namagna e. Mafy anie madamo ny atao hoe mamoy zanaka zany e, amin'io tsy raha hoe naty nalain-jagnahary fa famonoan-tegna faobe mihitsy. Ehe ana ndraiky tsy miagna-tsigny amizany rababany e, fa na de zany na tsy zany ndraiky mbô misy défaut helintsika koa nahatonga raha jiaby regny rababany e. Humm marigny zany madamo satria vokatra tsy fitandrignesagna raha nikoragniny zanakatsika fogna naviany izy ke io. Atsika nihevitry fa mbola vandiny fogna le izy nivôlagna hoe vadiny hiteraka lopitaly igny mba hoentiny hangalagna vôla amitsika nefa le raha tegna marigny. Ary igny ze madamo izy koa mba namentsika vôla edy tam fotoagn'androny izy nangataka vôla tamitsika igny hamonjegna vady aman-janany, tsy niafaran'ny famonoan-tegna magnan'igny le dima igny eh. Ziboka ndreky negniny zany tsara e loha ka fa na de zany ndreky Yarison tsy tokony ho ologno ianteranao amizany kana fô ana iadana e satria o ana nahatonga izy tambony tany ary tsy vitan'izany zaza igny milevigny aminà ana babany tsy afaka tsonihina zany tsy tokony igny raha natanao azy na izy tsy nitarimina rangom-bola hely aby igny. Sady zah ko ndreky tsy de pour loatra tamin'ny anananao raha igny fa zy moa zany ana loham-pianakaviagna agnatin'ny tragno toy ato ary tsy vitan'izany moa zaza zanakanah moa tsy zanako koa de naleko fogna zany ny zaza zay nety natanare fogna. Rano afararaka amin'ny tany regny madamo fa tsy azo rofigna tsony e, ary tsika ataony any na ino raha hikoragnina na ino efa tsy hampody ny maty eky zany fa ny maty efa izy igny maty igny fa hafatra fogna zany hiampita amin'ny ray aman-dreny amin'ny fotoagna magnaraka izy koa fa mbô misy zany kantegna magnazava mikoragna mba hitandrignesagna ary avy eo aminjaigny tsy vahaolagna mihitsy ny manao raha zanaka zany na ino fahadisoagna tany na ino fa izy io zany manjary miteraka zavatra hafa amin'ny hamaregny sy afaka maregny. Izy ndraikindraiky magnano raha tsy hifagnaraka ny saigny tegna ray aman-dreny zany ka ao agnatin'ny tragno fa ny anjaran-tegna zany manohigny ndraiky magnanatra fogna amin'ny raha magnano regny fa tsy tonga de efa hoe manapa-kevitry manao raha sy ny tariny. Fa za zay malôha tegna feo e, fe aa Zagnahary e, zanako kony zalahy izy koa tsy natako raha nagnano igny aa ohatrizay zalahy mbola tambonin'ny tany le dima igny e. Angatahiko fa enkena ho agny zanako hahazo tany manitsinitsy ndraiky mba manaranara mba ho sitriny hirifirim-piainagna zay nandalovanareo tambonin'ny tany tato.